فانا دي فترة في تاران انا تاني منشتش ان في تاران نوني في توجيلان ان في تاران هاري ما نميل كان يفانا جاجان الى بي انتسي اتشا ميردو تولين انا فولو انجو لاسا ايزاي نفير من بيرين نميات يام نفان جان انا ارنا فوتنا عاش ناني اليونس فوار كاسي Tsara ny fampidirana amponja ilay mpiaro ny tontolo iainana hoy ny mpandrindra nasionaly ny alliance voary gasy tsy mifandanja ny fanenjehana ny mpanao trafikana ary mpirenena sy ny fanenjehana ny mpiaro ny tontolo iainana eto Madagasikara hoy izy ireo. Raha fanalambaraka no anenjehana ilay mpiantsehatra amin'ny fiarovana tontolo iainana dia nogadraina vetrany izy raha vaovantany fantory ilay orinasa voatonona fananondrana andramena. Tsy misy fanenjehana kosa nefa etsen-daniny ary tsy misy fanadiadiana akory ho an'ilay orinasa voatonona onanao trafikana andramena. Misaina lamindrainy Ivarasata. Tranga roa samihafa no asian'ny alliance voaringasa resaka tamin'nyity taratasy nalefan'izy ireo tany amin'ny ministry ny fitsarana ity. Ny voalohany makasika ilay olona vao eloka higadra roa taona antranomaizina noho ny fanondrana ntsokosoko sokatra izay tsy tonga nandritra ny fotoam-pitsarana azy. Miriri ary tsy nigadra velively nefa io olona io hatramin'ny fotoam-pitsarana hoy ny taratasy nyity fiarahamonim-pirenena ity. Tsy misy manelingelina ary misy manao tatitra aty aminay hoy ny AVG fa efa miverina manao ny asa ratsy ny any anaty valanjavaboary voaharo indray io olona voatonona io amin'izao fotoana izao. Tranga faharoa navotra ny AVG ny fanagadrana ilay mpitarika mpizahantany ary mpiantsehatra amin'ny fiarovana tontolo iainana. Raha tsy aivina dia nisy namako tamin'ny tambazotra tserasera ny tatitra nataon'ity mpitarika mpizahantany ity mahakasika orinasa iray voatonona ho manao trafikana andramena. No tanana amponja vetrany ilay mpitarika mpizahantany vantany voatafapetraka ny fitoriana nataon'ilay orinasa. Tsy misy kosa nefa ny fanenjehana na ny fanadiadiana na fanamarina natao amin'ilay orinasa voatonona onanao trafikana andramena. Mikasika an'le hoe fitoviana eo amin'ny fijerena ny fandikan-dalàna amin'ny tontolo iainana sy ny fandikan-dalàna tsotra zany, satria nisy an'le fampidirana amponja olona nilazaina fa nanao diffamation dia avy hatrany izy dia mandat de dépôt zay tokony ho exceptionnel nefa raha ny lalàna antsika avy hatrany izy dia mandat de dépôt moa zany dia nampidirana amponja dia nanasaina nandoa vola ransaziny dia hoe 12 million d'ariary. Etsy ankilany koa nefa misy an'le aferana bois de rose BDB ireny zay araky ny lalàna antsika ihany koa dia hoe na ny dénonciation ary dia afaka anaovan'ny fitsarana enquête. De zay zavatra izay zany le ataontsika hoe tsy fifandanjana eo amin'ny fitretena ny ka no ametrahana ifantaniana hoe inona moa zany ny tena sary ti ny fitsarana omena amin'ny tiady amin'ny bois de rose ty, satria amin'ny vahoaka zany a de le olona ataontsika hoe miezaka ny miaro ny tontolo iainana indray a no lasa ny amponja. Nanome tokony hiady mafy amin'ny fanondrana ntsokosoko ny arena voajanahary ny filoham-pirenena hoy ity fiarahamonim-pirenena ity. Tsy hitantaratra amin'ny fanapa-kevitra voaka ny fitsarana nefa izany hoy izy ireo fa ny fanalambaraka indray ny tena toerina sy enjehana mafy. Nilaza ihany koa ny alliance voary gasy fa misy mikasa anararoatra ny fisian'ny korontana eo amin'ny anteny mera-pirenena ahafahana manondrana andramena milanja 300 taona ao Voemara. Nandefa dika mitovy amin'ilay taratasy any amin'ny fiadidina ny filohan'ny repoblika sy ny fiadidina ny praiministra ny alliance voaringasy.